Miarabantsika tonga soa eto an-tranon'Andriamanitra amin'ny ity alatsinainy fahafolon'ny volana febroary ity. Toronona amintsika ry havana ny fahasoavan'ny Tompo. Ndeha hideran'ny Tompo isika araka ny Salamo fahatelo ambin'ny folo andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Salamo fahatelo ambin'ny folo andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Mitsangana ary aorian'ny vavaka isika vao hipetraka. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny Tompo: Andriamanitro, Andriamanitro ianao, mitady anao fatratra aho, mangetaentanao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko, eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Toy izany no hijereko anao tamin'ny fitoerana masina, ahitako ny herinao sy ny voninahitrao, fa tsara no ny aina ny famindramponao, ny molotro hideranao. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay o, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ilay loha rano velona ianao. Mitarika anay ho tonga amin'izao fanompoam-pivavahana izao indray ianao. Azahoanay mandray ny famindramponao, mandray ny teny ivelomanay, ary mangataka indrindra ny mba hanesoranao, ny hevitra mampisaraka anay aminao, ny ota mba amin'ny fahotana malaky mahazo anay. Aoka ny fanainao masina hitarika anay amin'ny fibebahana marina, hampahatoky anay koa ny famelan-keloka izay tonononao aminay tsiraray avy. Misaotra anao aniraka ny fanainao masina hitarika anay rahateo amin'ny famakina ny soratra masina sy ny handrenesana ny hafatra avy amin'izany. Anendry ny lelan'ny mpanomponao hitondra ny hafatra eny ianao. Azahoanay mivelona mandrakariva amin'ny teninao, loharano ny famonjena. Miano ny vavakay ary valio izay araka ny habe ny fahasoavanao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Genesis toko faharaiky amby roapolo ny andininy fahasivy hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Genesis toko faharaiky amby roapolo ny andininy fahasivy hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Sara nahita fa niome ny zanaky Agara Egiptianina, izay efa naterany tamin'ny Abrahama. Dia hoy izy tamin'ny Abrahama: roay io andevovavy io sy ny zanany, fa ny zanako io andevovavy io tsy iray lova amin'ny zanako, dia amin'ny Isaka. Fa ratsy teo mason'i Abrahama indrindra izany teny izany noho ny amin'ny zanany. Ary hoy Andriamanitra tamin'ny Abrahama: aoka tsy ho ratsy eo masonao ny amin'ny zaza sy ny andevovavinao, fa izay rehetra lazainy Sara aminao dia ekeo ny teniny, fa avy amin'ny Isaka no antsoina izay taranaka ho anao. Nefa ny zanaky ny andevovavy kosa dia ataoko ho firenena satria terakao ihany izy. Dia nifomaraina koa Abrahama ka nakamofo sy nioditra iray feno rano, ary nomena ny Agara ka napetrany teo antsorony, ary natolony azy koa ny zaza. Dia nampandehaniny izy mianaka, ary lasa nandeha izy ka nirenireny tany an'hevitry Berseba. Ary rehefa lany ny rano tao amin'ny siny hoditra, dia nariny teo ampototry ny hazo kely anankiray ny zaza. Dia lasa izy ka nipetraka tery lavidavitra tandrifiny, tokony ho tratsypika, fa hoy izy: aza mba ho hitako ane izay hahafatesan'ny zaza. Ary nipetraka tandrifiny izy, dia nanandratra ny feony nitomany. Ary iren'Andriamanitra ny feon'ny zaza, dia niantso an'i Agara ilay anjelin'Andriamanitra tany an-danitra ka nanao taminy hoe: inona zato manjo anao ry Agara? Aza matahotra, fa efa ren'Andriamanitra ny feon'ny zaza eo amin'ny toerany. Mitsangana areniny zaza, ka tantano fa ataoko firenena lehibe izy. Dia nampahilatin'Andriamanitra ny mason'i Agara, ka nahita lavaka fanjakana izy, ary lasa izy dia nameno ranony sy nioditra, ka nampisotro rano ny zaza. Amen. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana.
amen. Ny fanahin'ny tompo anyriavana hitarika antsika amin'ny alalan'izao soratra masina izao ho amin'ny famonjena. Raha ny ay no maimaika isika na namaky mikorisa fotsiny tenin'Andriamanitra eny am-piandohana dia eritreritra hoe mba loza koa zao sara zao. Roana ve le olona nefa ianao ihany ny teny hoe dana ohatrany tsy mety ny amintsika mivady fa dana maka amin'ry olona ry dia miteraha aminy. Zay manko le tantara ao amin'ny Genesis 5:10 andininy 1 hatramin'ny 7 dia kivy Abrahama, Andriamanitra za tsy omenao taranaka nefa ianao milaza hoe avy amin'ny taranako no andova, ka avelao ry mba eritreritra zay azo e. Nanamafy zany koa Sara ao amin'ny 5:1 efa tsy fampiteraka ihany isika fa mandihana miaraka amin'ny Agar mpanompo vavinao. Dia taony nanomboka ny resaka manoloana antsika eto. Voambara hoe zaza Ismaela eto amin'izao soratra masina manoloana antsika izao. Fa rehefa zohina indray ny soratra masina manomboka ny amin'ity 10:12 hatramin'ny 2:20 hatramin'ny 9 dia tsy zaza arak'izay heverantsika azy hoe zaza mbola trotrona na mbola minono na mbola fahanana, fa manodidina ny 17 taona eo Ismaela no mitranga ity raharaha fandroana any Agara sy Ismaela ity. Aizany ny ahitantsika an'izany ao amin'ny 2:20 dia milaza ny soratra masina fa 49 taona i Abrahama no miteraka any Agara. 49 taona. Ao amin'ny 2:20 dia ambara ny Baiboly fa 100 taona Abrahama no niteraka any Isaka. Eo aloha isika dia ataovany kajy 4 taona zany Ismaela no teraka Isaka. 49 niteraka ny Ismaela, 100 taona niteraka ny Isaka. 4 taona zany Ismaela. Zany ve dia angalana machine calculer? 4 taona zany Ismaela no teraka Isaka. 49 teraka Ismaela, 100 taona Abrahama teraka any Isaka. Fa eo amin'ny andininy 9 2:20 dia zao no voasoratra ny anaran'ny Tompo: rehefa lehibe ny zaza dia notazana, ary Abrahama nanao fanasana lehibe tamin'ny andro nanotazana any Isaka. Ny hoe notazana dia ny saran'olo. Ny fiarahamonina jiosy raha mijery ny bokin'ny Samuela isika, ny Samuela voalohany, toko voalohany manomboka ny amin'ny 2:20 dia milaza fa manodidina ny 2 taona eo hatramin'ny 3 taona no sarahana nono ny zaza jiosy. Raha mbola ampiana 2 na 3 taona indray zany dia manodidina ny 49 taona, 17 taona ilay antsona hoe Ismaela zaza eto. Dia tsy zaza izy zany fa olona efa adolatsento. Efa ao amin'ilay tena mahasarotra ny fitantanana ny sokajin'olona. Ny ome Ismaela tao anatin'ilay fanasana lehibe fampisaranono any Isaka. Tezitra Sara eo no manomboka ny anjara mofinainantsika. Roa ihany io andevovavy io sy ny zanany. Inona no afatra avy amin'izany rehefa nivavahana tamintsika
ny fiandohan'ny tantara nahaterahany Ismaela hatreto amin'izao trangan-javatra ambarany mofinaina izao. Ireto no afatra anankitelo ry havana. Miverena amin'ny tenin'Andriamanitra, mandihana araka ny tenin'Andriamanitra ary mifikira amin'ny tenin'Andriamanitra. Sara raha nilaza hoe roa io andevavy io sy ny zanany dia amafisiny tompo eo amin'ny andininy 12 fa tsy ratsy ho azy zany. Tena mandeha araka ny tenin'Andriamanitra zany. Ilay Sara nampirisika mafy ny Abrahama ao amin'ny Genesis 12:1 dia miverina amin'ny tenin'Andriamanitra araka ny teny fikasan'Andriamanitra. Tsy izy ny fanapahan-kevitsika iny fa ny an'Andriamanitra no izy. Ndao hiverina amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tsy andova Ismaela fa Isaka no andova. Tsy fialonana na ara-tsimpana ry havana no nandroana any Agara sy Ismaela teo anatrehan'ny Abrahama sy Sara fa tena fiverenana amin'ny tenin'Andriamanitra. Mety ho sarotra amintsika tokoa ny mahatakatra ny hevitra ny soratra masina raha nijery maimaika isika. Misy olona mivily lalana fa ny fanafana dia ny fiverenana amin'ny lala mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ihany. Misy olona niala tamin'ny sitrapon'Andriamanitra fa ny famonjena dia ny fiverenana amin'ny soratra masina ihany. Io no famonjena. Tsy hoe andeha hitady famonjena hafa fa ny lalana ny alanao na tradoza izay hiverenana. Satria niala tamin'ny lalan'Andriamanitra ianao dia tradoza, hoy nareo mpamily hoe sortie de route, dia tradoza ianao miverena amin'ny lalana. Satria niala tamin'ny sitrapon'Andriamanitra, Sara ny famonjena dia ny hoe miverena amin'izay teny fikasan'Andriamanitra. Efa io Isaka miverena amin'ny teny fikasan'Andriamanitra. Ny famonjena dia ny fiverenana amin'ny tenin'Andriamanitra ry havana. Ny faharoa mandihana araka ny tenin'Andriamanitra. Le ferikely manekeo ny hira izay nialohantsika tamin'ny toriteny. Eo amin'ny andininy 12 hatrany amin'ny 9 no fanambarana fa nandeha araka ny tenin'Andriamanitra Abrahama. Nokarakarainy izy mianaka Agara sy Ismaela no vatsiany sakafo sy rano ary dia nampandehaniny any anefitra. Nandeha araka ny teny fikasan'Andriamanitra Abrahama. Tsy mora zany ho an'ny Abrahama mangirifiry. Tsy anao hoe ataovy aminao ny toerana ry lehilahy. Tsy mora zany ho an'izy mianaka ary tsy noeritreretina ho mora koa teo anatrehan'ny Sara. Olona niara-monina taminao teo dia nalefa any anefitra, any amin'ny toerana tsisy ninninina no vatsiana arak'izay azo natao fotsiny. Fa nandeha araka ny tenin'Andriamanitra izao ankonana izao. Verina tamin'ny tenin'Andriamanitra Sara, nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra Abrahama raha nandefa any Agara sy Ismaela. Eo anatrehan'ny olana izay mahazo antsika, indraindray dia mitady vahaolana moramora isika. Ary ireny mazana dia tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Maika mandetika antsika fa tsy mamaha ny olana mahazo antsika. Izay ampilamindamina eo ny atao dia maika tafiditra amin'ny olana isika. Ry havana malala, ny fanekena ho tarihan'ny tenin'Andriamanitra dia tsy mora akory. Mangirifiry zany hoe tapahoatra eo io fifandraisana io fa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ho an'ny olona mety hoe nampirafy tahaka ny Abrahama, teneno izy hoe ajanony io anankiray io fa efa ampy ty vady mariazinao ty, marary azy zany, sarotra aminy zany. Ho an'ny olona mety
latsaka ao anatin'ny fitondratena tsy mety na voafitaka ka tafaraka tamin'ny vadin'olona trangan-javatra tahaka ny any Agara. Mafy zany hoe tsy maintsy andao any Abrahama, mafy zany hoe tsy maintsy andao an'io vadin'olona io. Fa izay ny sitrapon'Andriamanitra, aza nitady vahaolana moramora, mandehana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Izany no famonjena ho antsika. Mety ho sarotra zany, fa andao androso. Izay ny famonjena ho antsika. Fahatelo mifikira amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny 17 hatramin'ny 7 ilay Agara tena niandry izay igadonany, zany hoe nametraka ny Ismaela tery alavidavitra tokony ho tratsipika, dia niandry za mba hitako anie ny hahafatesan'ny Ismaela. Izy ray niandry ny igadonany fahafatesana iny no ren'Andriamanitra ny feon'ny Ismaela ny antso ny Agara izy. Fa inona ny tranga? Aza matahotra efa ren'Andriamanitra ny feon'ny zaza eo amin'ny toerany. Ny 19 indrindra, mitsangana aren'ny zaza ka tantano fa ataoko firenena lehibe izy. Dia ambarany soratra masina, nampahiratin'Andriamanitra ny masony Agara, nahita loharano, dia nanovo izy ary nampisotro ny zaza. Nofikirin'ny Agara ilay tenin'Andriamanitra, mitsangana aren'ny zaza fa ataoko firenena lehibe izy. Io moa dia teny ifanentanana ao amin'ny asantsika ao amin'ny fitaizana zazakamboty anytangaina. Aren'ny zaza fa ataoko firenena lehibe izy. Nofikirin'ny Agara zany tenin'Andriamanitra zany, ary nahita loharano izy. Tsy hoe kitapoditra nisy rano toy ilay novatsiany Abrahama ho azy, fa ny loharano mihitsy. Tena ny loharano. Afaka atsaka eo foana izy zany, anefitra izy kanefa nahita loharano. Indraindray tokoa ry havana, raha velantsika ny tenin'Andriamanitra, tsy mifikitra amin'ny teny fampanantenan'Andriamanitra isika, na dia efa eo ambany masontsika aza ny famonjena, dia toa tsy hitantsika zany. Atolotr'Andriamanitra ny teny mba hampahiratra ny masom-panantsika, ahitantsika ny loharano-pamonjena. Atolotr'Andriamanitra ny teny mba hampahiratra ny masom-panantsika, ahitantsika any Jesosy ilay loharano-pamonjena. Tsy mety ritra ary fanantenana tsy azozongozonina. Zany moa dia any amin'ny tononkira-panantsika ao amin'ny soratra masina, Jesosy loharano. Jesosy loharano aina. Jesosy loharanon'aina. Jesosy loharano-pamonjena. Any amin'ny tany efitra, ritra ny vatsy. Ary tsy hoe ny vatsy ihany no ritra, fa mieritreritra mihitsy Agara hoe ritra ny fanantenany, miandry fahafatesana sisa. Fa tsy zany, rehefa tonga ny feon'Andriamanitra, aren'ny zaza, tantano, ataoko tonga firenena lehibe izy, rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra, no henona ny tenin'Andriamanitra, ny fikirana ny tenin'Andriamanitra, dia nahita fanantenana vaovao, loharano-pamonjena tena izy. Indreo ary havana ny hafatra, entsika mamakivaky ny tontolo andro. Raha nivoaka ny sitrapon'Andriamanitra ny lalanao, ka tradozy ianao, ny famonjena dia ny fiverenana amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Raha tsy maintsy anaraka ny sitrapon'Andriamanitra ianao, aza misalasala, mandianana dia marary azy zany. Ary raha tonga aminao ny tenin'Andriamanitra, ifikiro fa tsy mbola namitaka antsika izany tenin'Andriamanitra izany. Ho famonjena ho antsika mandrakariva ireny. Amen. Tompo, misaotra noho ny teninao, mampahafantatra anay fa izay heverinay ho faharatsiana, ay rehefa dinihana amin'ny sitraponao, dia milaza ny fahatsaranao Andriamanitra.
tsy faharatsipana ny fanapaha-kevitry Sara fa tena fiverenana tamin'ny teny fikasana ao Andriamanitra ny amin'ny Isaka mpandova izany teny fikasana izany. Tao mizahay amin'izay mety ho lalan'ny diso nandiananay na tamin'ny ara-pivavahana na tamin'ny ara-tsaina na tamin'ny ara-nofo. Tao mizahay ijery indray ny teny fikasana momba ny fiainanay ka hiverina amin'ireny teny fikasana ireny mba ho voavonjy. Ary raha miverina amin'ny teny fikasanao izahay dia mbola misy teny fikasana marobe sitraka ao andiananay ahatanterahany famonjeny. Azavelanao kivy izahay na dia sarotra aza ny zavatra takiny ny sitraponao aminay. Andeha izahay fa ny famaizana tokoa dia tsy mba mahasoa andro anaovana nefa rehefa afaka izany dia mitondra fahasoavana ho anay. Tompo, ampio izahay eo am-pandianana araka ny sitraponao. Maro ny teny efa nambaranao taminay, indraindray dia avelanay hivalona any izy ireny, hakombonay koa aza ny Baiboly. Tsy te hamaky soratra masina izahay fa miaino aina, mieritreritra fotsiny ay ao amin'ny soratra masina loharano tsiritra ho an'ny famonjenanay. Ny teninao no mamonjy anay. Ampianaro izay hifikotra amin'ny teninao amin'ity tontolo andro ity sy ny fiainanay manontolo. Mba ho fanekena ny teninao, hialana amin'ny fanahiana samihafa, ny tahotra, ny amin'ny rehefa aveo sy ny rahampitso no avy ane. Ny fandraisanay ny teninao, fifikiranay amin'ny teninao. Dia indreo ary Tompo ny mpanomponao tsirairay avy, na ny manatriketo, na izay manaraka amin'ny tambajotra samihafa. Tompo, ianao mahafantatra ny amin'ny tsirairay avy. Avereno amin'ny teny fikasanao ny fiainanay, ary ity tontolo andro ity dia ampandiano araka ny planinao Andriamanitra mba ahitanay famonjena, hiasanay amin'ny fifaliana, anovozanay fitahiana. Matoky izahay fa ho vavolombelon'ny famonjenao koa amin'izay rehetra atao, ka ho fantsim-pahasoavana amin'ny fanerasera aminay na iza na iza. Jesoa, akekezo ny ankonanay, na iza izy ireny na iza naiza koa misy azy. Ny zanaky izao fiangonan'izao ampielezana any amin'ny faritany, any ampitan-dranomasina, mba tena hivelona amin'ny teny fikasanao, andeha amin'ny teny fikasanao, hifikotra amin'ny teny fampanantenanao dia ho voavonjy. Ny firenenay, ny fiangonanao Andriamanitra dia ataovy voatsinjo amin'ny famonjenao amin'ity anio ity. Amin'ny anaran'i Jesoa nampianatra anay hivavaka hoe Rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho takiny ny an-danitra. Meo anay anio izay anona sahazao anay, ary mamelany elokay tahaka namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoa ny tsotra ny tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Aza manahina inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fofonana mba misaorana, hoentinareo manambara ny fankatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Andriamanitra hatanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesoa. Mandiana hamonjy ianao ny tenin'Andriamanitra. Amen. Ho an'Andriamanitra irery anene ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.